Nitondra ny heviny manoloana ny olan'ny fitantanana ny jirama ny professeur Haralsan Roger. Ilaina vahaolana lavitra ezaka ny fitantanana ny angovo eto amintsika hoy ity mpahetoe-karena sy fitantanana ity ary manoana ny tokony hanamafisana ny fitrandrahana ny angovo azo avaozina. Tato vaovao volaravo avy sy ty rakotoarson. Olana misy hatramin'izay ary lasa mihitatra hatrany ny tsy fombiazan'ny fitantanana ny orinasa jirama araka ny hevitry ny professeura Ralson Roger izay mpikambana CSTT ho aloha ary ho an'ity mpahetoe-karena sy fitantanana ity dia ilaina ny fandraisana andraikitra aingana amin'ny ministera ny angovo. Ny fahitana azy aloha efa io moa izy io dia efa iainana ilay izy mahatonga ilay fikorontanan'ny olonireny nefa na izany aza tokony misy any afarisiny raikitra ataon'ny ministera tokony andraikitra sy ny jirama de fahitako azy efa zavatra efa problema hatramin'izay io a fa zao zany ohatrany hoe mielehibe le olana de manapotika ny orinasa jirama ny fampanofana groupe électrogène hoy ny professeur Ralson Roger. Metehitra loatra sika metehitra loatra sika amin'ny zareo mampanofa an'ireny groupe reny tsy de diako lalina io efa mandeha be zay resaka izay a mandeha be ny resaka hoe sao de misy fanarahana ary amin'ireo vahiny mampanofa groupe reo fa ny tena mipetraka dia ahoana koa moa ny tsy nafahatsika na mevahana ny tsy miroro mba ahafahany jirama zany mampiasa an'iny zany rehetra fanao nahoana moa zany ny famafobe zany zany zavatra zany de iveriko zany fa problema goavana io ary tsy maintsy atao politika lavitrezaka fa tsy vitany hoe kometametaka fotsiny zany. Vaaolana rosy ny tipikambana CSTT ho aloha ity ny fanamafisana ny fitrandrahana ny angovo azo avoazana anisan'izany ny herinaratra azo avy amin'ny rano ny masoandro ary ny rivotra. Ah hoe maninona ry resaka hidrolika ny atao tsara zay mampaprobrobo azy a anana Madagasikara betsaka io tsika koa manana masoandro be diaibe a manana rivotra manina koa sika tsy mampiasa an'ireny zany zay zany tokony politika ny fitorany mpitondra ny CST o a. Ilaina vaaolana lavitrezaka ny fitantanana ny angovo eto amintsika hoy ny professeur Ralson Roger ary ireo rehetra irotsaka ho filoham-pirenena amin'ny 2020 dia tokony manana politika sy paikady mazava entina mahana ny olona ny jirama.